Mbola niavinao tery tany zegny ty coach en développement personnel. Izy hitanao teo igny zegny, i raha aby ty zegny tsara ho fantatranao raha ohatra ka anao zegny mba agnisan'ny olo magnano visualisation, méditation amin'ny manifestation zegny. Ino raha aby io zegny? I raha aby ty zegny différence entre ny riche ndraiky pauvre zegny. Ny pauvre zegny inconscient mitsabo izy, ny riche zegny conscient mitsabo izy. Donc zegny izy ka anao zegny mba te ho riche, te ho tonga millionnaire un jour zegny, tsara zegny fitandresanao tsara aminazy ty. Voalohany zegny, fahadiana ny mametraka ny charge nao ambonin'ny latabatra na koa hoe kila classe six jiaby. Ino ma ny classe six zegny? Ny classe six zegny charge, ohatra hoe ny facture, kila facture zegny, facture na jirama na hoe raha mahakasika tragno na hoe ekôlazin-jaza, fadiana zegny mamela igny ambony latabatra zegny. Ino ma ny antony? Ny antony zegny rehefa mahita izy zegny le brain-nao na conscient anao na inconscient zegny nefa izy mipetraka ambony latabatra tany fohitanao matetiky zegny de lasa automatique zegny cerveau-nao mandiniky iny, lasa automatique cerveau-nao mandiniky izy. Fa ino ary ny tokony atao zegny? Ny tokony atao zegny mametraka ny vision board zegny, vision board na koa tableau de bord, igny zegny iezahanao mahita igny matetitetiky na amin'ny mandraigny na amin'ny hariva satria mi-programmer cerveau-nao zegny i raha io, amin'ny tableau de bord zegny ambilanao ny zavatra tianao na koa hoe ny nofinofinao zegny, de ilaigna amin'izegny zegny ny fagnanaovanao ny visualisation isaka amin'ny mandraigny na hoe amin'ny hariva koa zegny amin'ny raha tianao igny. Farany zegny ilaigna zegny ny fandehananao magnatogno le toeragna misy izy zegny, exemple zao tsika efa avy tamin'ny maga- car dealerships mandafo toabily zegny, ilaigna zegny ny fagnanaovanao visualisation mizaha i raha i amin'ny toeragna misy izy agny zegny. Isaorako anao mitandregny, izy koa misy valeur zegny azonao teto niany, aza adigna mi-abonner avy eo activer notification-nao raha mila information bebe kokoa zegny anao. Izy le ambany hoe de Genescript zegny fa izy atsika go.